Vita izay ny Sabata, azo antoka fa nahazo fitsaharana ianao. Afaka koa ireo mavesatra. Hitsikatrika indray isika ny herinandro vaovao. Mety manana fanahiana ianao ary rariny izany satria olona natao hieritreritra isika. Fa izao no hafatro aminao ary hafatra tian'Andriamanitra ho an-tsainao mandritra ny herinandro. Salamo faha 37 andininy voalohany, andininy faha 18. Izay nalaiko tao amin'ny Baiboly dikanteny katolika manao hoe, Fantatr'i Jehovah ny andron'ny marina, ary ny lovany maharitra mandrakizay. Fantatr'Andriamanitra ny fiainanao. Isan'ireo marina nandalo iny sabata iny ianao, dia tsarovy fa lova maharitra mandrakizay no omanin'Andriamanitra ho anao. Tsy izany ihany anefa fa henoy tsara ity tohiny ity. Tsy mba ho menatra amin'ny andron'ny fahoriana izy, fa ho voky amin'ny taona mosarena. Tahian'Andriamanitra ianao ho tanteraka aminao izany ary hifaly amin'Andriamanitra mandrakariva. Andeha hivavaka isika ho anao sy ho an'ireo rehetra izay manaraka izao fandaharana izao mba hahatonga azy ireny hiorina eo amin'ilay Andriamanitra. Hivavaka isika. Tompo Andriamanitra io, misaotra noho ny sabata nomenao. Hamakivaky henemana vaovao izahay, aoka ho tanteraka aminay izany teny fikasana nomenao ny mpanomponao fahiny izany. Tantano ny fiainanay, ho feno sy ho ampoky ny fitahianao anie, ka na eo ara ny sarotra dia hatoky anao izay satria momba anay ianao. Omenao izay rehetra mahasoa sy mahatsara, afahanay midera anao ka mankalaza anao amin'ny fiainanay manontolo. mba ho taratra eo amin'ny manodidina anay ny maha zanakao anay. Tahirizo izay ho amin'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.